Tenin'Andriamanitra efatra miaraka aminao mandritra ity taona ity. Izay no arahantsika ao anatin'ity vidéo ity an, aza miala ary manasa anao hanaraka an'izany aorianan'ny générique. Faly miarahaba antsika rehetra tompoko, tonga soa anatin'ity vidéo vaovao ity an. Tahian'Andriamanitra manokana tompoko. Tenin'Andriamanitra efatra miaraka aminao mandritra ity taona ity. Voalohany, ary Jehovah mandeha eo anoloanao, ary Izy no hiaraka aminao. Tsy handao anao na hahafoy anao Izy, koa aza matahotra na mivadi-po ianao. Deoteronomia toko faha-31 ny andininy fahavalo. Faharoa, raha mita rano ianao, dia homba anao Aho. Ary raha mita nony ianao, dia tsy hanafotra anao Izy. Raha mandeha mamaky afo ianao, dia tsy ho may. Ary tsy hirehatra aminao ny lelafo. Isaia toko faha-43 ny andininy faharoa. Fahatelo, Tsy efa nandidy anao va Aho? Koa mahereza sy matanjaha, aiza matahotra na mivadi-po, fa momba anao Jehovah Andriamanitrao, amin'izay rehetra alehanao. Josoa toko voalohany ny andininy fahasivy. Fahefatra farany, Fa izao mahalala ny hevitra heverana anao, hoy Jehovah, dia hevitra hahatonga fiadanana, fa tsy loza, Hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Jeremia toko faha-29 ny andininy faha-11. Misaotra anao nanaraka ny vidéo hatramin'ny farany an, dia raha nahafinaritra anao ny vidéo dia aiza misalasala mi-liker, mi-commenter sy mi-partager maximum any amin'izay groupe misy anao any an. Raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao dia manasa anao hi-s'abonne amin'ny pejy an. Dia manome fotoana antsika amin'ny herin'ny anio toy izao indray an. Misaotra antsika manaraka hatrany ny pejy an. Veloma tompoko.